Raha ampirenena moa amin'izao fotoana izao raha antsika mahalala fa na ny fiarahamonina iraisa ampirenena dia hitantsika fa milaza fa Madagasikara dia fanjakana marefo ihany ary saika ho hitatahatra zany amin'ny fiainam-bahoaka amin'ny andavanandro ary hitantsika ihany koa na amin'ny fiatrehana ny fahasairanana maro samihafa misy eto amin'ny firenena ka manoloana izany dia zava-dehibe tokoa ny fahatsiarovana ny tolona sahala amin'izao ny fotoan-dehibe ohatran'izao hoe 29 mars 47 izao satria nisy tokoa tsy androany ny vao nanomboka ny tolona nataon'ny vahoaka malagasy hitadiavana ny fahaleovantena ny fahalalahana ary ny tsaratsara kokoa eo amin'ny fiarahamonina malagasy ka 60 taona teoriny tsika dia mandrefy tena Madagasikara hoe aiza ho aiza raha ohatra ka mboalahatry ny olona amin'ny hoe firenena na fanjakana marefo. Raha antsika malala ihany koa fa raha ohatra ka mbola misy ny fitsarana politika, misy ny fanagadrana noho ny antony politika, dia tsy maintsy azo an-tsaina ihany koa fa azo ametraham-panontaniana ny fahamarinan'ny toerana ara-politika ny firenena anankiray. Ka raha zavatra mitranga eto amintsika zany a ny nahazo ny rahalahy Alain Ramarson Omaly dia miverina zany fanontaniana izany hoe move ny fisiana fisamborana politika, fanagadrana ara-politika, fitsarana ara-politika mitondra amin'ny fahamarinan-toerana ara-politika. Nisy ihany koa moa ny fitarainanareo mpanao gazety le hoe tsy afaka nanao ny asa ara-dalàna dia mahatonga anareo mametraka fanontaniana hoe mbola misy ve ny demokrasia ary tany demokratika ve no azo ilazana ny Madagasikara. Manoloana an'izay tokoa moa dia io dia misintona ihany ny saintsika vahoaka malagasy satria matetika tokoa dia ilaina ny olom-baovao kanefa raha olom-baovao miatrika ny tantaram-pirenena, olom-baovao vao hianatra ny fitondrana ny firenena na ny tantara ny firenena malagasy a dia na ny tolona natao ho fanafahana ny atao hoe censure teto amin'ity firenena ity, ny tolona natao ho fanalalahana ara demokratika amin'ity firenena ity zany a dia mbola voatery tsy maintsy ampahatsaivina nareo mpitondra antsika zany a na ampianarina mihitsy fa tsy ohatran'izao ny endriky ny tany demokratika. Marina fa tsy maintsy apetraka ny filaminam-bahoaka, marina fa tsy maintsy apetraka ny atao hoe tany tandalàna fa move zay tonga eo amin'ny fanjakana no atao hoe lalàna ary rehefa aty ivelan'ny fanjakana dia tsy lalàna. Zany hoe rehefa ny manahirana eto amin'ny firenena, rehefa misy ny fahatongavany ankolafikery anankiray eo amin'ny fahefana dia lasa ohatra ny apatrida ny vahoaka iray manontolo, zany hoe lasa tsy manatanindrazana, lasa tsy mananjo, lasa tompony mangatakatina. Ka zany zavatra rehetra izany a dia misintona ny saintsika hoe mbola lavitra tokoa ve ny lalana tokony ho aleha sa ny ataontsika hoe ny tompony andraikitra eto amin'ity fireneny itya dia tsy mahatsiary hoe inona ny lalana efa vita n'ity fireneny ity ka tsy tokony hiverenana intsony satria raha miverimberina ny tantara dia raha antsika mahalala fa nanomboka tamin'ny taonany 60 ka hatramin'ity androany itya dia mbola lazaina fa tany mahantra Madagasikara ary tsy nitsahany totongana ny atao hoe ta hampitomboany arikarena malagasy. Ka everiko fa manentana antsika malagasy iray manontolo zany a indrindra ny fahatsiarovana ny tantara lehibe toy itony.